olona mendrika hitondra firenena dia olona manaja ny soatoavina malagasy. Teto dia ny ray aman-drenindray no nanantona ny zanaka hiaraba. Amin'ny malagasy anie ny zanaka no miaraba ray aman-dreny e? Olona tsy vonona metraka ny fampihavanam-pirenena mihitsy raha Andry Rajoelina. Jereo anie ny fijeriny ny kandida Ravalomanana e, hita mihitsy fa mbola mitoetra ho aminy ny fankahalana. Tsy izay ihany fa olona tena mitratrevatreva mihitsy Andry Rajoelina. Aoka tsy andainga, aoka ny marina ny olazainy, monsieur le président Ravalomanana. Ny olona mendrika hitondra ny firenena dia olona mahay miain'ny hafa sy manaja ny hafa rehefa mandray fitenenana. Jereo fa tena mitsatsaingoka foana sady mbola mandainga ihany. Indre mandeha ny ona taminao tamin'izah be ny tanàna zay ihany. Mbola tsy niona taminao akoatra an'izay voalohany zay. Tsy aloha mbola tapitra an'izay ka avela iteny a aloha mbola tapitra an'izay. Président Ravalomanana. Ka iasa izany. Ok izany izay Andry Rajoelina. Aloha malo dia matory Ravalomanana. Tsy aloha aloha fanaja rehefa miteny. Aza mandainga tompoko. Eno ho amin'ny. Manajanao amin'ny mahay. Ah, eno io loha izy. Manajanao amin'ny mazoto be anao. Hoy ianao hoe. Fanjanajanosan'ny mandainga. Président Rajoelina. Tsy akeko ny fitahana ny vahoaka. Tsy akeko ny mandainga anao. Tsy mety. Indre mandeha ihany ony izy niona tamin'ny Ravalomanana. Jereo anefa reto sary reto. Raha ohatra ary anao ka nanampy ny hôtel de ville nanina tsy solo tena mpanjakana tonga tamin'izananao mipozyny première pierre ny raharahanao hoe tsy misy tonga any. Mbola sahiny ihany no nilaza fa tsy nandefa solo tena mpanjakana ho ny marika Ravalomanana, nefa dia tonga teny an-toerana nanatrika ny fametrahana ny vato fehizoro ho an'ny fanamboarana ny lapan-tanàna Antananarivo ny finoany Antenimierindolona tamin'izany Andriamatora Jameson Rakotomaro. I Andry Rajoelina moa dia fantatsika fa tompon'ny sinema. Rehefa nilaza ny mari ny marika Ravalomanana fa nanome dimy lavitrisa nanampiana azy anamboarana lapan-tanàna dia tsy nahita ambara ny tenany fa niondrika sy nampiseho malava nify azy. Nanome anao 5 miliara mino anao fa za tsy mba mamorona zany ary jereo afa nisy 5 miliara amena azy tao tsy adino zany. Ny kabarin'Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny 7/8/2020 dia nanamafy fa nisy ny fanomezana vola avy amin'ny filoham-pirenena zay ny antoka ny 500 ny fanamboarana nyity lapan-tanàna ity. Mbola nanamafy an'io ny gazety Madagascar Tribune fa nisy tokoa ny vola 5 lavitrisa nomeny fanjakana foibe tamin'ny alalan'ny ministry ny fitsinjaram-pahefana tamin'izany fotoana izany. Ny madagety an'ny Zanora Mambazafy izay tena mpanohana mahafatrapony Andry Rajoelina dia namoaka an'izany ihany koa. Ny mahagaga dia nataony mise à jour les publications dia nesorony teo le hoe nanome vola ny Andry Rajoelina anamboarana ny lapan-tanàna ny filoham-pirenena Ravalomanana. Ny joro vavolombelona ihany koa raha matoana dia arahony manalina izay mpanao gazety nanatry maso ny kabary ny Andry Rajoelina ary nisaotra ny filoha-marika Ravalomanana i Andry Rajoelina tamin'izany fotoana izany satria ny 500 ny asa dia famatsiam-bola avy amin'ny fitondram-panjakana. Ny zavatra nyteneniko anareo dia ity tanao gazeta tamin'io fotoana io a mbola tao anatin'ny tontolo izaonany gazeta tamin'io fotoana io ary isany nanao ny ataontsika hoe ny reportage ny couverture tamin'izay fotoana izay iza tompoko ny vavolombelona na eny an'Andriamatoa Andry Rajoelina miteny hoe misaotra ny filoham-pirenena fa izy no nanampy tamin'ny 500 nahavitana ny mpilapity izany ny vavolombelona an'izay zavatra izay. Tao amiko a nareo sy Norbert Lalaratsiraonana tadiavyzayao aminao zaspresident Norbert Lalaratsiraonanaantanio izy na nizingizina mafy any ko i Andry Rajoelina fa mbola tsy niona tamin'ny marika Ravalomanana ho nisy Norbert Lalaratsiraonana, nefa dia ny gazety ny naina Andretsitohaina gazety Le Nouvelle no nanamafy fa nisy ny fiaonana teo amin'ny marika Ravalomanana Andry Rajoelina ary Norbert Lalaratsiraonana. Naina Andretsitohaina izay tsy iza fampamatsy vola sy mpanohana mahafatrapoany Andry Rajoelina. Ny fomba malagasy moa dia efa tsy hainao rahateo hoe any ka lasa miteniteny foana olona maty anie zany atao hoe tompo kilahy zany e.
Tsumakaka mufa mpuriti kia lota sati tatan marn. Ula mbula vilu na la saina fatubkla. Suyan fambula vilu tubkla, president Norbert Lala katsika unan. Suyan is fambula vilu. Nifumba malakasimisi ntsiaini. Efa zaata vosana kalota ngama miara kamriwe expert. Sa inda inda infatata.